Alleluia. Faly miarabanao indray raha lasana bavy amin'ity fotoana nomeny tompo antsika ity. Afahantsika mifampizaratra ny fahamarinany tenin'Andriamanitra. Dia ataontsika hivavaka hisaotra ny tompo ny amin'izao fotoana nomeny antsika izao, ary ametraka koa izao fotoana izao eo am-pelatana mba ny fitariany no hitarika antsika amin'ny zavatra rehetra, ary izay tena ao am-pony ane no ho voalaza, ary mifanahy masina koa ane no hampianatra antsika mandritra izao fotoana rehetra izao. Da antsika hivavaka ary. Saotra Jesosy ny amin'izao tombony iray nomenao anay, ahafahanay mamantatra ny sitraponao izao, dia ampangeno ny fisainan'ny nofo rehetra, mampianaranay tena ahay anetry tena manoloana ny teninao raha ho ambara amin'ity fotoana ity. Dia mangataka anao hiteny amin'ny alalan'ny fanahinao mba ho fampitomboanao anay indray amin'ity fotoana ity, fahalalanay misimisy hatrany amin'ny fiarahana aminao Jesosy. Dia tahio izao fotoana izao mba tena ho fitahim-panahy ho anay, dia misaotra Jesosy eo. Amen. Eny ara lasana bavy fiadanan'ny tompo any hanapaka ao am-ponao. Raha lany irina trano miaraka aminao amin'izao fotoana nomeny Jesosy antsika izao indray, ahafahantsika fampitantana sy mifampizaratra any ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Androantsika dia hijery lohahevitra anankiray manao hoe ny fahafoizana ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fahafoizana ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Averiko farany hoe ny fahafoizana ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Voalohany indrindra zany hoe misy ilay hoe fahafoizana ny zavatra rehetra, tsy hoe fahafoizana zavatra ampahana, hoe zavatra arak'izay tiantsika, hoe ty foiko fa ty tsy foiko, na hoe hitso tazoniko ihany fa reto tsy maninona afoiko reto. Fa tena hoe fahafoizana ny zavatra rehetra zany tena hoe ninninona zay zavatra eritreretintsika hoe zava-dehibe amin'ny fiainantsika, dia afoitsika zany rehetrarehetra zany, afoitsika noho ny amin'inona, noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra nefany noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Zao manko ny zava-misy olona mahafoy ny zavatra rehetra noho ny amin'ny zavatra hafa. Misy olona mahafoy ny zavatra rehetra noho ny amin'ny zavatra hafa fa tsy noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ndeha ny ohatra anao misy zao ny olona tena mahafoy ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fitiavan-tanindrazana. Da amin'ny andron'ireny fanjanahantany ireny zao teto Madagasikara ohatra, dia tena misy ny olona nanao vivery ny ainy mihitsy noho ny amin'ny tanindrazana. Nanafika ny frantsay dia tsangana zany hoe MDRM, ny VVS, ny mpikambana tao anatin'izany fikambanana MDRM sy ny VVS sy ny maro isan-karazana zany tena nahafoy ny zavatra rehetra mihitsy izy noho ny amin'ny fitiavan-tanindrazana, noho ny amin'ny fitiavana amin'ny Madagasikara. Dia tena maty hatramin'ny ainy mihitsiny, nialatra amin'ny fofon'ny ainy mihitsiny. Zany hoe tena nafoy ny hatramin'ny ainy mihitsiny. Zany hoe ny olona mahafoy hatramin'ny aina zany raha lasana bavy mazava ho azy efa nafoy ny hatramin'ny vady aman-janany mihitsy zany. Ny ainy ara moa nafoy ny maika amin'ny vady aman-janany, ny tany sy ny rehetrarehetra. Tena hoe nafoy izy ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fitiavan-tanindrazana azafady. Eo koa misy ny olona mahafoy ny zavatra rehetra noho ny amin'ny finoany. Misy zao reny hoe kamikaze, asa ianao raha mahafantatra an'ireny. Misy an'ireny le tena mahasamanao vivery ny ainy mihitsiny. Tany États-Unis zao reny 11 septembre tsy tadidiko ilay taona, hoe tena misy olona samanao vivery ny ainy mihitsy, mahafoy ny zavatra rehetra mihitsy noho ny amin'ny fankalan'ny olona fotsiny ohatra, noho ny amin'ny tsy fitiavan'ny olona fotsiny ohatra. Dia misy tena samaty ozy ilay fiteny. Ny olona samaty zany raha lasana bavy tena olona mahafoy ny zavatra rehetra zany.
raha olona efa mahafoy hatramin'ny ainy zany tena efa olona mahafoy ny zavatra rehetra. Fa androantsika hijery hoe inona ny fahafoizana tena tsara indrindra, noho ny amin'inona ny tena tokony hananantsika an'izay fahafoizana izay. Dia izao, noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, isika zany tokony hanana an'izay fahafoizana ny zavatra rehetra tahaka an'izay ohatra nomentsika teo zay fa zao noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra nefa. Zao manko ny zava-misy, raha noho ny amin'ny zavatra hafa ny hafoizantsika ny zavatra rehetra dia matomaty fotsiny tsika, satria tsisy fiainana mitohy ao aorianan'iny. Raha maty noho ny tanirazantsika ohatra dia zao maty fotsiny sika dia maty, tsisy eritrehitra hoe mbola hisy fiainana avy ao aorianan'ilay fitiava-tanirazana. Ianao maty fa ny tanirazana eo foana, dia mbola aiza ilay fitohizan'ny fiainana rehefa eo? Mbola hisy fiainana avy ao aorianan'ilay fahafatesana noho ny fitiava-tanirazana. Dia fiainana makaiza makany amin'ny fiainana mandrakizay ve? Sa makany amin'ny fahaverezana mandrakizay? Ndao tena tao anaty fitiava-tanirazana tokoa ohatra, nefa ny lona tao anaty fahotana koa, ny aina tao anaty fahotana. Na koa hoe tena sananao viveriny aina, maty noho ny fankahalana, maty noho ny tsy fitiavana olona, na fohy ny zavatra rehetra. Efa samy faty ihany angaha dia aleo miara-maty a. Tena mahafohy ny zavatra rehetra dia noho ny tsy fitiavana ny hafa dia miara-maty ao. Fa hatreo ilay fahafatisana dia ahoana ny fitohizana ao aorianan'ny fahafatisana ary? Ho any amin'ny fiainana mandrakizay ve? Sa ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay? Misy koa ny olona samy manao viveriny ainy noho ny harena. Nisy fotoana zao, ohatra fahatelo zany ty fampizarako aminao ty hoe nahafoiny hatramin'ny ainy mihitsiny noho ny harena. Misy olona zao nandeha, nisy fotoana mba naheno vaovao ny tena fa misy mpivady dia nanana an'ireny coffre-fort reny le misy code reny, misy mot de passe, izay izy mivady ihany malala ny mot de passe io. Dia ao anatin'io coffre-fort io misy vola be, tena vola manapitrisany. Dia izy mivady ihany malala ny kodin'io vola be io. Dia izao ny zava-nitranga, nisy nanafika reto mpivady reto. Dia rehefa nisy nanafika reto mpivady reto dia ozy ny jiolahy hoe atoroy anay ny kodin'io raha tsy izany nareo maty, vononay nareo raha vao tsy asehonareo anay ny kodin'io. Dia tena zao zany tenin'izy mivady hoe na ho vononareo ary zahay, tsy omenay nareo zany ny kodin'io. Hitanao tena aleo zany nahafohy ny ainy mihitsy toy zay ho azon'ireto jiolahy reto ilay vola be. Aleo maty toy zay ho azon'ireto jiolahy reto ny vola be. Raha lasina baba, zany fahafoizana ny zavatra rehetra. Zany ny olona mahafohy ny ainy zany tena efa olona mahafohy ny zavatra rehetra zany. Fa ahoana koa izy ny teny Jesosy any amin'ny bokin'ny Apokalipsy any, aoka hatoky hatramin'ny fahafatisana ianao dia omeko anao ny satro-boninahitry ny fiainana. Aoka hatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny satro-boninahitry ny fiainana. Izany hoe ity miaraka amin'ny Jesosy ity koa raha lasina bavy dia mitaky an'izay fahafoizana hatramin'ny aina izay mihitsy. Ilay hoe fahafoizana ny zavatra rehetra zany tena hoe hatramin'ny aintsika mihitsy. Raha ny aintsika mihitsy zany ny fahafoitsika mazava ho azy. Inona moa ny ambonin'ny aina raha lasina bavy? Inona mbola zavatra ambonin'ny aina? Ny olona raha marary dia afoiny mihitsy ny volany hitsabona ny tenany indraindray. Zany hoe mbola ambonin'ny aina noho ny vola, amidy ny tanirazana hitsabona ny tena. Zany hoe ny olona anankiray zany mahafohy ny ainy zany noho ny amin'ny zavatra anankiray. Tena efa nahafohy ny zavatra rehetra mihitsy izy noho ny amin'io zavatra tena zava-dehibe amin'io. Ka androantsika dia eo zay hoe ny fahafoizana ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra zay. Zasy ianao zany raha lasana bavy zao ny zavatra tsara ho fantatritsika. Izao fiarahantsika amin'ny Jesosy zao dia mitaky ny fahafoizana ny zavatra rehetra.
Zany hoe tena mitaky ny fahafoizana ny amintsika ray manontolo mihitsy. Ozy ny teny Jesosy hoe Jesosy dia tena nampianatra mihitsy hoe nizaniza ozy izy te avery ny ainy noho ny amiko dia izy no avonjy izany. Fa nizaniza kosa te hamonjy ny ainy dia vomay izy avery ny ainy. Izany hoe tena mitaky atsika zany ny tenin'Andriamanitra hoe tena mahafoy hatramin'ny haitsika mihitsiny. Fa Andriamanitra ndray mahalala amin'izay ny mahakasika atsika ray manontolo rehefa eo. Izy miazona ny haitsika. Isika tsy isika zany, tsy isika intsony no miazona ny haitsika, fa Andriamanitra no miazona ny haitsika. Fiainana avy any ambony ny ainatsika fa tsy miankina amin'ny kajikajitsika intsony, tsy miankina amin'ny zavatra ananantsika intsony. Ka dia androantsika hijery an'izay ho amafisitsika amin'ny tenin'Andriamanitra ilay izy dia ao amin'ny Marka 10 ny 17 ka hatramin'ny 17. Marka 10 ny 17 ka hatramin'ny 17. Marka 10 ny 17 ka hatramin'ny 17. Rehefa hitantsika dia vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: ary no vao nivoaka anakeny an-dalana Jesosy dia nisy olona anankiray niazakazaka nanantona ka nandoha alika teo anatrehany. Ary nanontany azy hoe, mpampianatra tsara, ho inona no ataoko handovako fiainana mandrakizay? Ary hoy Jesosy taminy, nahoana no ataonao hoe tsara? Tsy misy tsara afa-tsy iray ihany, dia Andriamanitra. Fantatrao ny didy hoe aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra, aza mety ho vavolombelona mandainga, aza manambaka, manajany rainao sy ny reninao. Ary hoy izy tamin'ny mpampianatra, ho izany rehetra izany efa nitandremako hatry ny fony ao mbola kely. Ary Jesosy nijery azy tsara dia tia azy ka nanao taminy hoe, diso zavatra iray loha ianao, mandeha ana midio izay rehetra anananao ka omeo malahelo, dia anana rakitra any an-danitra ianao, ary avy anaraka ahy. Dia nanjombona tery ny tarehiny tamin'izany teny izany ka niala tamin'ny alahelo izy satria nanana harena be. Ary Jesosy nijery manodidina ka nanao tamin'ny mpianany hoe, manao ahoana ny asarotry ny idiran'ny manan-karena ny fanjakan'Andriamanitra? Ary ny mpianatra dia gaga tamin'ny teniny, fa Jesosy namaly indray ka nanao taminy hoe, anaka, manao ahoana ny asarotry ny idiran'ny matokony harena ny fanjakan'Andriamanitra? Moramora kokoa ny idiran'ny rameva amin'ny vody fanjaitra noho ny idiran'ny manan-karena ny fanjakan'Andriamanitra. Dia talanjona indrindra izy ka nanao taminy hoe, iza indray no azo vonjena? Fa Jesosy nijery azy ka nanao hoe, raha amin'ny olona dia zavatra tsy hainy izany, fa tsy mba tahaka izany amin'Andriamanitra, fa ny zavatra rehetra dia hain'Andriamanitra. Ary hoy Petera taminy, indro izahay efa nahafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka anao. Hoy Jesosy, lazaiko aminareo marina tokoa, tsy misy olona efa nahafoy trano na rahalahy na anabavy na reny na ray na zanaka na tany noho ny amiko sy ny filazantsara, ka tsy handray zato eny amin'izao andro ankehitriny izao dia trano sy rahalahy sy anabavy sy reny sy zanaka sy tany mba mifaninjehana, ary amin'ny andro avy dia fiainana mandrakizay. Izay ny tenin'Andriamanitra ifampizarantsika, dia mbola misy tenin'Andriamanitra ifampizarantsika ihany ao aoriana kely eo fa ity tenin'Andriamanitra ity no ity Marka 10:17 ka hatramin'ny 17 ity no akatsika fahamarinana sy fampianarana avy amin'i Jesosy androany. Eo amin'ny 19 tsika no toa dia andray lesona aloha, fa mandray tsikelikely manomboka amin'ny 17 ihany tsika rehefa eo. Eo amin'ny 19 ary hoy Petera taminy, hoy zany Petera tamin'i Jesosy hoe, indro zahay Jesosy efa nahafoy ny zavatra rehetra nge ozy izy ka nanaraka anao. Izany hoe Petera zany tena nisy endrika fijoroana vavolombelona mihitsy, ary tsy nandaingy Petera. Petera zany tena isany hoe nahafoy ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Petera zany nanambady izy raha araka ny tenin'Andriamanitra satria nanana rafozana izy. Nisy fotoana Jesosy niditra tao an-trano Petera dia narary ny tazo ny rafozam-bavan'i Petera. Noho izany manambady zany Petera manana rafozana.
tsy fantatritsika koa fa tsy voasoratra fa tsy fantatritsika mety nanana tany izy, mety manana rahalasy anabavy aranofo izy. Fa tena nohony amin'ny fahitany an' Jesosy tena zava-poana taminy daholo zany rehetrarehetra zany. Izy tsy hoe nakahala ny piraita-po aranofo aminy tsy hoe nanaratsiratsy izy na hoe nanao tsinotsinona na nakalainy ireo na nitsaratsarainy na tsy fantatro izay mety hoe endrika fanimbazimbany. Fa izy tsy nanao an'izay fa noho n'ilay mahazava-dehibe ny amin'ny fahitany an' Jesosy fotsiny dia lasa tao zavatra tsinotsinona daholo ireo zavatra rehetrarehetra ny ainany teto amin'izao tontolo izao. Lasa tsinotsinona taminy daholo ny fiainany tamin'ny maha olona anazy talohany nahitany an' Jesosy. Talohany nahitany an' Jesosy zany izy dia nanana fiainana izy amin'ny maha olona anazy. Nanambady izy, nananjanaka izy, nanana rafozana izy, mety nanana asy izy, mety nanana tany izy, mety nanana fiainana izy. Fa zao ny zava-nitranga. Rehefa tojo an' Jesosy amin'izay izy dia tena zava-poana taminy daholo ireo zavatra rehetrarehetra ireo. Dia nahita an' Jesosy izy tamin'izany vaninandro zany dia tena navelany daholo ny zavatra rehetra mahakasika azy iray manontolo fa lasa izy nanaraka an' Jesosy. Raha lasa anabavy zasy ianao koa. Zasy ianao amin'izao tsy mahita an' Jesosy maso hoe iny Jesosy. Petera zany tena azo lazaina hoe nanana tombony zany izy satria tena hita ny seho mivantana nanatrika azy mihitsy hoe ity ilay Jesosy arahako. Dia tena nahafoy zavatra rehetra amin'izay izy satria tena azo ny antoka hoe io ilay Jesosy arahako io dia lasa izy nanaraka n'io Jesosy io. Fa izasy ianao kosa inona mahasamy hafa asy ianao amin'izao noho ny amin'ny Petera tamin'izany. Izasy ianao amin'izao tsy mahita mivantana an' Jesosy fa miaina amin'ny finoantsika. Miaina amin'ny finoana antsika. Izany hoe Petera zany noho ny amin'izay fahitany mivantana an' Jesosy izay. Elisa koa dia tahak'izay tamin'ny fotoan'androny izy natsoiny Elim-paminany. Dia tena najanony teo daholo ny zavatra rehetra, ny asany sy ny rehetrarehetra fa lasa izy nanaraka ny Elim-paminany. Dia tahak'izay koa Petera rehefa nahita an' Jesosy tena najanony ny zavatra rehetrarehetra fa lasa izy nanaraka an' Jesosy. Fa inona mahasamy hafa antsika amin'ny Petera fotsiny aloha raha amin'ny tontolo hita maso ny resahana. Ny ao amin'ny tontolo ara-panalo zany dia tokony hitovy izay ifampizarantsika rehefa eo. Fa ny raha amin'ny tontolo hita maso dia izao. Jesosy tsy hitantsika maso amin'izao. Ny fanahy masina no mitarika antsika amin'izao. Ka isika zany tsy hoe andray be fahatany ny tenin'Andriamanitra ka hoe vao nandray an' Jesosy sika dia tonga dia hiala amin'ny asako aho. Na hoe vao nandray an' Jesosy sika vao andeha hiaraka amin' Jesosy sika dia hoe tonga dia zary dada sy neny tsy mila anareo intsony, zary piraita-po aranofo tsy mila anareo intsony. Na hoe tonga dia tahaka ny Petera hoe tonga dia navotsy ny zavatra rehetra satria hoe Petera tena nahita an' Jesosy mivantana mihitsiny. Dia tena nafoy ny zavatra rehetra fa lasa izy nanaraka an' Jesosy tany amin'izay nalehan Jesosy rehetrarehetra. Za mino raha izaho aloha fa tsy fantatro ianao, fa izaho zao raha tena hoe hitako io Jesosy io hoe tena tahaka an'izany Petera zany dia ozy Jesosy hoe ndao anaraka tahaka nataony tamin'ny Petera hoe tsy ataoko mpanarato trondrotsony ianao fa ataoko mpanarato olona ianao manomboka izao. Fa raha ny atao-poko raha lasa anabavy raha hoe tena io Jesosy tahaka nisehony tamin'ny Petera tamin'izany ka hitondranao hoe ndao ianao nirina anaraka ndao ianao anaraka hoentiko mpanarato olona ianao. Fa tena mahafoy ny zavatra rehetra raha lasa nabavy. Tena teneniko anao ny ahy zany ny fahafoizana ary izay koa notakian'Andriamanitra eto amin'izay. Eto ilay hoe ara-panahy amin'izay nitondrahantsika anazy, ilay fahafoizana miainga avy any am-pontsika mihitsiny. Fahafoizana miainga avy any am-pontsika mihitsiny. Dia miandry ny fitarihan'ny fanahy masina antsika sisa. Izay zany no mahasamy hafa antsika ny amin'ny Petera. Petera tena nisehony Jesosy, nahita an' Jesosy mivantana mihitsy izy. Dia Jesosy mihitsy niteny anazy hoe Petera, tsy ataoko mpanarato trondrotsony ianao, tsy ho mpanarato trondrotsony ianao manomboka izao fa ho ataoko mpanarato olona. Dia nanaraka an' Jesosy eny amin'izay izy. Fa isika kosa amin'izao dia mandeha araka amin'ny fitarihan'ny fanahy masina. Mandeha araka amin'ny fitarihan'ny fanahy masina. Tsy afaka
hitarika antsika nefa mifanahy masina raha lasana bavy raha tsy efa nisy fahafoizana ny zavatra rehetra ao am-pontsika. Ny fahafoizana ny zavatra rehetra zany dia miainga avy ao am-pontsika. Itovizantsika amin'ny Petera zany izy raha amin'ny tontolo ara-panahy dia izao any am-pontsika any mihitsy ny tany am-pon'ny Petera mihitsy nefa nahafoy ny zavatra rehetra. Ka tamin'ny fotoana Jesosy niantso azy amin'izay dia nandeha izy. Dia tahak'izay koa zasy ianao. Ny fahafoizana ny zavatra rehetra dia miainga avy any am-pontsika. Ka amin'ny fotoana mifanahy masina mitarika antsika amin'izay hoe andao ianao ataoko mpanarahatolona, andao ianao ho irahako anao asa fanompoanatsy, andao ianao an'izao zao. Dia satria ilay fahafoizana ny zavatra rehetra efa niainga avy any am-pontsika dia manaraka ny lalan'ny Petera amin'izay tsika rehefa. Izay ilay fahafoizana miainga avy any am-po mihitsy raha lasana bavy. Ny any am-pontsika mihitsy nefa mivonona, efa mahafoy andao ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fiarahana amin'i Jesosy. Ka amin'ny fotoana antsika hoe tena mitarika antsika amin'izay mifanahy masina hoe ho atsoka ianao anao an'izao, ho atsoka ianao anao an'izao. Dia efa tsisy zavatra mamatotra amin'ny fontsika intsony satria efa nahafoy ny zavatra rehetra tsika. Be dia be ny zavatra mety mbola tady hiazona ny fontsika io noho ny amin'ny fiarahana amin'i Jesosy. Miainga avy ao am-po nefa ilay fahafoizana. Andeha ny ohatra anao koa ny amin'ny Abrahama sy Isaka. I Abrahama dia nozahan'Andriamanitra toetra izy. Eo ilay ahitantsika hoe fahafoizana avy any am-po mihitsy ilay izy. Ozy Andriamanitra tamin'ny Abrahama hoe hoety Isaka zanakao atao fisorona ho ahy, vonoy dia atao fisorona ho ahy. Teto zany Abrahama raha tsy nanana fahafoizana niainga avy any am-pony mihitsy izy. Fahafoizana ny zavatra rehetra eny hatramin'ny ain'ny zanany ary zany dia efa nataony tsinotsinona mihitsy noho ny amin'ny fiarahany amin'ny Jehovah Andriamanitra. Dia tamin'ny fotoana amin'izay Andriamanitra nizaha toetra anazy dia hitan'Andriamanitra ny tao am-pony hoe efa nahafoy ny zavatra rehetra Abrahama. Efa nahafoy ny zavatra rehetra Abrahama. Dia tamin'izay fotoana izay moa zany tsy maty Isaka fa ny tena zava-dehibe tamin'Andriamanitra ilay tao am-pony Abrahama mihitsy hoe ozy Andriamanitra tamin'izay tamin'ny Abrahama hoe rehefa tena efa saika hamono any Isaka mihitsy Abrahama dia ozy Jehovah Andriamanitra ray tamin'ny Abrahama hoe ry Abrahama ozy izy aza manendry ny tananao amin'ny zaza fa hitako izao fa mankatoa ahy ianao fa na ny ainy zanakao ara dia nataonao tsinotsinona noho ny amin'ny fankatoavana. Raha lasy anabavy zasy ianao koa misy zavatra tian'Andriamanitra ho hita any am-pontsika any, any am-pontsika any mihitsy. Hitan'Andriamanitra mety zavatra mbola mamatopatotra ny fontsika fa reny zavatra reny mihitsy no tian'Andriamanitra ho afoitsika fa reny manakatsakana antsika ny amin'ny fiarahana amin'i Jesosy. Mety mbola ho fitiavam-boly io, mety mbola ho fitiavan-karena io, mety mbola miraikitra loatra ao antsika ao ny fitiavana nyty fiainana ity, fitiavana amin'ny fiainan'izao tontolo izao, ny filibana maro isan-karazana. Fa reny zavatra reny mihitsy ny fitiavan-tena, fitiavam-boninahitra dia reny zavatra reny mifraine antsika reny, zany hoe tsy manamora ahoana reny ilazako an'izany hoe lasa mampiraikitra ny fiarahantsika amin'i Jesosy reny, manakatsakana lasa efitrefitra majinijinika ny amin'ny fiarahantsika amin'i Jesosy reny. Dia izay ilay mitaky fahafoizana zavatra rehetra mihitsy miainga avy any am-pontsika, miainga avy any am-pontsika mihitsy. Hitanao teo amin'ny tenin'Andriamanitra izay nivakiantsika teo nisy an'ilay mpanan-karena raha nanontany an' Jesosy izy hoe inona ny ataoko ozy izy mba hadovako ny fiainana, dia ozy Jesosy hoe fantatrao ny didy ozy izy aza mamono olona, aza mijangajanga, aza mangalatra, aza mety ho vavolombelona mandainga, aza manambaka, manajany rainao sy ny reninao. Ireo ilay sitrapon'Andriamanitra, misy sitrapon'Andriamanitra zany, mbola tsy miresaka fahafoizana io fa eo ny sitrapon'Andriamanitra. Ny kristianina tsy mamono olona, ny kristianina tsy mpijangajanga, ny kristianina tsy mpangalatra raha lasina bavy, ny kristianina tsy mba mijoro vavolombelona mandainga zany, ny kristianina tsy mba mpanambaka olona, ary ny kristianina dia mpanaja ny ray aman-dreniny. Ary ty mpanan-karena ty dia isan'ny tandrina zany.
Fa inona ny zavatra tsy ampy tao aminy? Ny fahafoizana ny zavatra rehetra. Ny fahafoizana ny zavatra rehetra ny tsy ampy tao amin'ity mpanan-karena ity. Izany hoe izasy ianao raha lasa anabavy, misy zavatra mila miara-mandeha eo amintsika amin'izao fiarahantsika amin'ny tompo izao. Eo ny fitandremana ny sitrapon'Andriamanitra. Eo ny fitandremana ny sitrapon'Andriamanitra. Fa manaraka izany koa ny fahafoizana ny zavatra rehetra mba hampalalaka antsika tsara amin'ny fiarahana amin'i Jesosy. Tsy ampy izany ilay hoe mitandrina ny sitrapon'Andriamanitra fotsiny, fa ny any am-pontsika any mihitsy mila malalaka tsara amin'ny fiarahana amin'i Jesosy, mila mahafoy ny zavatra rehetra mihitsy. Mety ho voafetra ihany ny fitandremantsika ny sitrapon'Andriamanitra raha tsy mahafoy ny zavatra rehetra mihitsy. Misy fetrany ny fitandremantsika ny sitrapon'Andriamanitra, ny fiarahantsika amin'Andriamanitra, raha vao ny ao am-pontsika mihitsy mbola tsy mahafoy ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Misy fetrany io aviriko hatrany, misy fetrany ny fiarahantsika amin'Andriamanitra raha vao tsy mahafoy ny zavatra rehetra tsika. Misy fetrany. Voafetra foana ny fiarahantsika amin'Andriamanitra raha vao tsy miainga avy any am-pontsika mihitsy hoe mahafoy ny zavatra rehetra tsika. Dia izay no nanjohan'ity mpanan-karena ity. Rehefa nitenen'i Jesosy izy hoe ndana midio ny harenanao rehetra dia omeo malahelo ozy izy, dia andao hanaraka. Dia teo zany nahitana hoe mbola namatotra ny fon'ity mpanan-karena ity ny fitiavan-karena. Mbola tsy nahafoy ny harena izy, mbola namikitra ny fony zany hoe harena zany. Tena nitandrina ny sitrapon'Andriamanitra tokoa izy. Fa zay ilay fampizarako tao aminao teo hoe voafetra ny fitandremana ny sitrapon'Andriamanitra rehefa mbola tsy mahafoy ny zavatra rehetra tsika. Dia iverina amin'ny eo amin'ilay 2:20 teo tsika, ny amin'ny Petera teo. Ahoana ozy izy Jesosy tamin'ny Petera rehefa niteny Petera hoe averintsika ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny 2:20 ary hoy Petera taminy, indro izahay efa nahafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka anao. Dia eo amin'ny 2:7 hoy Jesosy, lazaiko aminareo marina tokoa, tsy misy olona efa nahafoy trano na rahalahy na anabavy na reny na ray na zanaka na tany noho ny amiko sy ny filazantsara. Io zany Jesosy hoe noho ny amin'inona ny hahafoizanao ny zavatra rehetra. Petraka aloha zany fanontaniana hoe noho ny amin'inona. Misy olona zao mahafoy ny zavatra rehetra ozy izy sika noho ny amin'ny fitiavam-bola. Misy olona nge maty eo ampanaovana opération mamaky banky raha lahy sy anabavy, mahafoy ny ainy mihitsy izy mba azahoany an'ilay vola ao amin'ny banky. Mampalahelo anefa ny vola tsy azo, ny tena maty. Ny fitohizan'ny fiainana ao aorianan'ny fahafatesana mbola mampatahotra koa rehefa eo, satria maty teo ampanaovana asan-jiolahy. Manalasala ihany ny andovan'izany olona izany fiainana mandrakizay raha ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra ny resahana. Raha ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra resahana. Fa zao zasy ianao kosa, noho ny amin'inona ary noho ny amin'iza no hahafoizantsika ny zavatra rehetra, noho ny amin'iza no hahafoizantsika ny tranotsika, na ny hahafoizantsika ny rahalahy sy anabavintsika, na ny reny na ny ray na ny zanaka na ny tany izay niainantsika teo alohan'ny filazantsara. Noho ny amin'iza dia zao, noho ny amiko ozy izy Jesosy, noho ny amin'ny Jesosy ihany sy noho ny amin'ny filazantsara, noho ny amin'ny finoana amin'ny filazantsara, dia noho ny amin'ny fiarahana amin'ny Jesosy. Dia dinio zany ny tenantsika manomboka androany, inona mety zavatra tena, inona mety antony tena ahafahantsika mahafoy ny zavatra rehetra. Fa raha vao tsy noho ny amin'ny Jesosy sy noho ny amin'ny filazantsara lahy sy nabavy, dia ho faty antoka tsika, satria noho ny amin'ny Jesosy sy ny filazantsara ihany ny azahoantsika antoka fa mbola hisy fitohizan'ny fiainana ao aorianan'izay fahafoizana ny zavatra rehetra izay. Mbola hisy fitohizan'ny fiainana dia fiainana mandrakizay. Dia fantaro tsara zany, noho ny amin'inona no hahafoizantsika ny zavatra rehetra. Dia izao ny fahamarinana.
tokony noho ny amin'ny Jesosy ihany sy noho ny amin'ny filazantsara. Aoka mba tsy ho zavatra hafa noho ny afoizanao ny zavatra rehetra, fa mba ho noho ny amin'ny Jesosy ihany sy noho ny amin'ny filazantsara. Eo amin'ny 230 dia nisy fampanantenana nataon'i Jesosy, dia avelantsika izy anao arak'izay tiany araka io teniny io. Avelantsika izy anao arak'izay tiany amin'ny teniny io. Eo amin'ny 230 zany hoe Jesosy zany tena nampahery izy tahaka an'ilay tenin'Andriamanitra hoe tsy ho foana, tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny tompo. Zany hoe ny fahafoizantsika ny zavatra rehetra zany raha lasana bavy dia Andriamanitra tsy mijery antsika fotsiny amin'izao fa hitany ny ao am-pontsika, dia izy manao arak'izay tiany amin'izay eo amin'ny fiainantsika. Izy malala izay hevitra heverina antsika amin'izay, hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, manomboka eto amin'ity tany iainantsika ity ary mifarana any amin'ny fiainana mandrakizay. Jesosy misy nefa nyteny fa indro aho momba anareo mandrakariva mandra-pataperana izao tontolo izao. Izany hoe Andriamanitra zany tsy amelantsika irery hoe nandray an' Jesosy tsika dia nino filazantsara tsika dia hoe eo ary ianao avelako rery eo ianao fa dia ataovy izay aretanao hatramin'ny farany, fa any amin'ny fiainana mandrakizay tsika mihaona. Andriamanitra tsy nanao an'izay, ary izay mihitsy ny tenin'i Jesosy teto, fa momba antsika izy eny amin'izao fiainantsika mandalo zao, ary mbola hitoy any amin'ny fiainana mandrakizay. Ny fiarahantsika amin'i Jesosy angera lasana bavy tsy hoe any amin'ny fiainana mandrakizay ihany, fa manomboka teo amin'ny finoantsika amin'ny filazantsara, manomboka teo amin'ny bebahantsika, nanomboka teo amin'ny havanantsika amin'Andriamanitra, dia nanomboka ny ara-dalana amin'i Jesosy tsika, nanomboka ny fampitantana amin'i Jesosy tsika, nanomboka ny ara-dia amin'i Jesosy tsika, dia andalo fahafatesana tsika, dia aoriana amin'ny fahafatesana amin'izay tsika. Zany hoe amin'izao fiainantsika izao nanomboka teo amin'ny bebahantsika, nandraisantsika an' Jesosy ho tompo sy mamonjy ny fiainantsika ka teo amin'ny fahafatesana, dia izao miaina amin'ny finoana sy ny fanantenana aloha tsika ny amin'ny fiarahana amin'i Jesosy. Tsy hitantsika Jesosy fa miaraka amintsika izy. Indro izy momba antsika mandrakariva mandra-pataperana izao tontolo izao. Miaina amin'ny finoantsika dia miaina amin'ny fanantenana ary miaina amin'ny faharetana sy ny fiaretana, satria hozy Jesosy hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Izay ny ainatsika manomboka teo amin'ny nandraisantsika an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana satria eo amin'ny fahafatesana. Fa aoriana amin'ny fahafatesana amin'izay dia tsy miaina amin'ny finoana sy ny fanantenana intsontsika, fa efa miaina amin'ny fahatanterahany zavatra rehetra tsika, miaina amin'ny fahatanterahany teny fikasan'Andriamanitra tsika dia ny fiainana mandrakizay. Izay ny fiainantsika amin'ny fiarahana amin'i Jesosy. Izasy ianao zany aza mieritreritra hoe izao miaina eto tany izao tsika dia tsy miraharahantsika Jesosy, tsy miraharahantsika Andriamanitra, fa dia hoe ataovy izay afaka anao. Miaraka amintsika izy, mila mino an'izany tsika ary mila mananteny tsika fa hiara-belona amin'ny mandrakizay fa mila maharitra tsika dia mila miharitra tsika mandra-pahatonga amin'ny fahafatesana na ny mandra-pahatonga an' Jesosy eny amin'ny raony lanitra. Dia teto Jesosy niteny hoe eo amin'ny 2:20 hoy Jesosy lazaiko aminareo marina tokoa izy tsy misy olona efa nafohitrano na rahalahy na anabavy na reny na ray na zanaka na tany noho ny amiko sy ny filazantsara ka tsy handray zato eny amin'izao andro ankehitriny izao. Izy tsy niteny hoe any amin'ny fiainana mandrakizay, fa amin'izao andro ankehitriny izao. Jesosy raha lasana bavy nampanantena an'izany. Izy tsy hoe aoka ny fotsika tsy orina amin'ny resaka fitahian'Andriamanitra indray raha maheno an'izany, hoe afoiny zavatra rehetra mba ho tahian'Andriamanitra, tsy tokony hanana an'izay toe-po izay mihitsy tsika. Fa itsika dia mipetraka mankatoa manaiky izay fitondran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Fa avelao Jesosy hanatanteraka an'izany teniny izany araka ny sitrapony, araka ny fotoanany. Fa ny azo antoka dia izao raha lasana bavy, hitan'Andriamanitra ny fahafoizantsika, hitan'Andriamanitra ny fikelezantsika aina, hitan'Andriamanitra ny fahafoizantsika ny zavatra rehetra, hitan'i Jesosy ny fahafoizantsika ny zavatra rehetra, ary zava-dehibe aminy izany.
Zay ny tena fahamarinana azontsika raisina ary mba hampahirizana antsika zany. Hitan'Andriamanitra ny fahafoizantsika ny zavatra rehetra noho ny amin'ny fiarahana amin'i Jesosy. Ka raha mbola androany ianao mety mafy aminao ny zavatra hatrehanao, hoe totao tahaka ny tsisy ninninina aty, boribory ny eto an-tanako noho ny amin'ny fiarahako amin'i Jesosy, dia izao aza manao anakapo hoe ianao hoe nandao anahy Jesosy. Aza manao anakapo ianao hoe tsy hitan'Andriamanitra. Aza manao anakapo ianao hoe tena ndro diso lalana ary aty. Fa zao ny zavatra pahirizako anao. Jesosy ny nampahery amin'ny Petera teto. Jesosy ny nampahery amin'ny Petera teto hoe ka tsy handray ozy izato hoeny amin'izao andro ankehitriny zao dia trano sy rahalahy sy anabavy sy reny sy zanaka sy tany, rahalahy sy anabavy zany hitan'Andriamanitra ny fahafoizantsika ny zavatra rehetra. Ka na dia mbola mandalo zavatsarotra ary ianao amin'izao vaninandro ifampirisahako aminao zao vaninandro andraisanao ny tenin'Andriamanitra zao, aoka hisy fanantenana velona ao anatinao fa mahitanao Jesosy, mahalala zay atao eo amin'ny fiainanao Jesosy, fa matoky azy ianao. Aza manana fo tahaka ny zanak'Israely fony nivoaka avy ao Egipta izy, ka rehefa tonga tany an-tany efitra izy ireo dia nomonomonina izy ireo. Nomonomonina ry zareo hoe tena aleonay miverina any Egipta ihany, fa aty an-tany efitra tsisy rano, tsisy sakafo, dia aleonay hiverina any Egipta ihany, fa tany zay ninana tongolo, ninana voatango, tany nisy fasana ilevenana. Rahalahy sy anabavy, be dia be koa ny amin'ny fiarahana amin'i Jesosy ny olona verin-dalana tahaka izany. Efa nahafoy zavatra rehetra, efa nahafoy zavatra rehetra, nahafoy ny fahotana, nahafoy ny fiainana zay maha olona anazy teo aloha. Fa rehefa tojo zavatra mafy amin'izay, tojo tany efitra amin'izay, dia manomboka mirorosaina amin'izay hoe inona ary tsao diso lalana ary dia hiverina any Egipta ihany aho ozy ny zanak'Israely. Iny koa tsika hoe andeha hiverina amin'ny fahotana ihany, andeha hiverina hangalatra ihany, fa tamin'ireny ihany adana. Rahalahy sy anabavy, lalana izorana andehanana miaraka amin'ny Jesosy ny lalan'ny fizahan-toetra. Tsy maintsy lalovan'ny olona rehetra izay nanolo tena ho an'Andriamanitra, ho an' Jesosy Kristy, ny lalan'ny fizahan-toetra amin'ny finoana. Aoka tsy ho taitra amin'izany ianao, ary aoka mba tsy ho zava-baovao aminao tsony zany manomboka izao. Fa niza manolo tena ho an'Andriamanitra dia tsy maintsy mandalo fizahan-toetra sy fakapanahy mavaivay. Rahalahy sy anabavy, fa manoloana an'izany dia izao, aza manao anakapo ianao aho hoe tena tsy hitan'i Jesosy tsony izao fiainako izao, tena tsy hitan'Andriamanitra tsony ngamba ny ty manjo aty. Ny olona tsisy miraharaha tsony satria nahoana, efa nahatsapy izy ireo, fa nahafoy an'izy ireo tahaka ny zava-dehibe tamiko loatra ny fiarahana tamin'i Jesosy. Dia lasa nieritreritra izy ireo hoe nataoko tsinotsinona, dia lasa tsy niraharaha tsony koa ny olona. Hoay zary aza aho, hoay zary aho, Jesosy ve tsy mahita atsony amin'izao fiainako izao. Rahalahy sy anabavy, mampahery anao Jesosy androany amin'ny alalan'ny teniny, fa hitany io fiainanao io, hitany io fanontaniana ngeza be ao an-tsainao io, hitany io, ary mamekira azy fandray saminy, fa tena tiany ho hita tsara famekiranao ny fanjakan'Andriamanitra. Rahalahy sy anabavy, tsy mandao antsika zany ny Tompo, tsy mandao antsika zany Jesosy. Za tena mijoro vavolombelona aminao amin'izany, za tena mijoro vavolombelona anao amin'izany, fa efa nandalo zavatra mahavaivay, ary tena efa nametraka fanontaniana ngeza be tao andohako tao, fa ahoana ary diso lalana ve? Fa zao
tsy nataoko tao am-poko mihitsy ny verin-dalana fa namatatra ny sitrapon'Andriamanitra dia tena niondrika teo anatrehan'i Jesosy aho. Jesosy mamin-drafo amiko fa tena kely hery amin'izao, kely ny heriko rehefa tena nanetry tena tahak'izay raha lasa nabavy dia naneho voninahiny Andriamanitra, nanomboka ny asa Andriamanitra, satria hitan'Andriamanitra hoe ninninona mizava mitranga eo amin'ny fiainana dia vonina foana afoy zavatra rehetra. Eny hatramin'ny aina ary raha lasa nabavy mampahery anao ny tenin'Andriamanitra androany, ka tsy handray zato eny ozy izy Jesosy amin'izao andro ankehitriny izao dia trano sy rahalahy sy anabavy sy reny sy zanaka sy tany mba amin'ny faninjehana. Io faninjehana io mbola asiantsika fonosateny kely io rehefa eo. Izao tsika dia hijeriny amin'ireo hoe ny trano, rahalahy sy anabavy sy reny sy zanaka, izany hoe toa tahaka ny zavatra ara-materialy izany ny tenen'i Jesosy, fa avelao Jesosy hanao izay tiany atao eo amin'ny fiainanao. Mety honerany daholo ireo zavatra rehetra nafoinao teto amin'izao tontolo izao, fa tsy anjarantsika no mikajikajy an'izay, fa avelao izy tena mihitsiny no anatanteraka ny teniny. Dia mba mifaninjehana ozy izy raha lasa anabavy io zany dia tena mafisinao foana fa izao fiarahantsika amin'i Jesosy izao tsy maintsy misy faninjehana foana. Aoka isika tsy ho taitra an'izany, aoka isika tsy ho taitra amin'ny faninjehana. Ary matetika io faninjehana io foana mampiverin-dalana olona koa indraindray. Eo ny fizahan-toetra, io manko samy zavatra miara-mandeha io. Misy fotoana ianao efa tena ao anaty fahasahiranana lalina, tsy manam-bola ianao, tsy manan-kohanina ianao, efa ady mitokana mihitsy iny, fa mbola etsy koa misy olona manenjika anao, tsy tia anao, mafy aminao zavatra trianao, te hisambo-bola ianao, nefa ilay olona efa mba fisamboranao tany aloha ohatra mety natenainao tany aloha hoe mba hamonjy ianao ara-bola, lasa manenjika anao. Dia eo ianao hoe hoaiza ny tany alehako, raha lasa anabavy miantorany amin'ny tompo, mivavaha aminy, any aminao ny fanantenako Jesosy, hoe any aminao ny fanantenako Andriamanitra, fampizarao aminy fanahinareo rehetra ozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ka dia manoloana amin'ny faninjehana, aza gaga manoloana amin'ny faninjehana, fa tsy maintsy misy zany eto amin'izao fiainana iarahantsika amin'ny tompo izao. Zay ny eo amin'ny fiainana eto an-tany, dia ahoana ozy izy Jesosy, ary amin'ny andro ho avy dia fiainana mandrakizay. Ary amin'ny andro ho avy dia fiainana mandrakizay. Zay zany ilay endrika tambon'ilay fahafoizana ny zavatra rehetra raha lasa anabavy. Amin'izao andro ankehitriny izao ozy izy Jesosy dia trano raha lasa anabavy sy reny sy zanaka sy tany mba amin'ny faninjehana. Zany hoe amin'izao fiainana iainantsika izao dia mila iomanantsika daholo zany rehetra zany. Fa amin'ny andro ho avy kosa dia fiainana mandrakizay, fiainana mandrakizay. Koa dia mahireza izasy ianao amin'izao fiarahana amin'ny tompo izao. Tena zavatra tokony hilafika voalohany ao am-pontsika aloha dia ilay fiainana maharitra mandrakizay. Aza mbola ilay fiainana eto amin'ity izao fiainana mandalo ity, fa ny teny fikasan'Andriamanitra dia mitoetra foana ny hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay raha lasa anabavy tena atao zava-dehibe noho ny amin'izay anton-javatra rehetra ataonao amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra dia izao fiainana mandrakizay ataovy antony lehibe. Dia avelao hanaraka ho azy izay eto an-tany, miaina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra tsika. Avelao Andriamanitra amin'izay hanao izay tiany atao eo amin'ny fiainantsika eto an-tany. Hotahiny tsika dia alaontsika hotahiny, dia isaorantsika azy zany, fa aza atao am-pontsika mihitsy, aza atao lafika ao am-pontsika mihitsy ny fiainana eto an-tany, fa aoka ny fiainana mandrakizay foana ny lafika ao am-pontsika. Dia ifampizara ten'Andriamanitra anakoroantsika anamafisantsika n'izay zavatra rehetra zay. Ao Mateo 7:14-4
Matthieu 13:44 dia Jesosy koa nanao fanoharana tao. Matthieu 12:7-20 nde ovakitsika toa dia atambatritsika ny ten'Andriamanitra. Matthieu 12:7-20 ka hatramin'ny 4:20. Matthieu 13:44-46. Matthieu 13:44-46. Matthieu 12:7-20 ka hatramin'ny 4:20. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy nanao fanoharana zany Jesosy teto. Ary ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny arenana fenina tany an-tsaha izay hitan'ny olona ka dia nafenina, ary noho ny hafaliany dia lasa nandeha izy ka nivarotra ny fananany rehetra dia nividy izany saha izany. Ary koa ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny mpandranto anankiray izay nikatsaka vatosoa, ary rehefa nahita vatosoa iray sarobidy izy dia lasa nivarotra ny fananany rehetra ka nividy azy. Hitanao misy fahafoizana ny zavatra rehetra foana raha lasina bavy ny fahitana ny fanjakan'Andriamanitra. Noharin'i Jesosy zany teto ny fanjakan'Andriamanitra tahaka ny hoe nisy olona anankiray zany ohatra efa manan-karem-be le olona. Zay le eo amin'ny 4:20. Efa manan-karena be le olona, manana villa, manana trano, manana tôbila, manana zavatra be deaibe mihitsy. Fa ndray andro izy nandeha tamin'ny toerana anankiray dia ndeha raisika hoe tao amin'ilay toerana toa dia nisy volamena 100 kilao ohatra. Tsy nisy nahita mihitsy io volamena io. Dia izao hita ny valeuran'ity volamena 100 kilao ity nohariny tamin'ny valeuran'ny fananana izay efa ananana. Dia satria tsisy mahafantatra hoe misy volamena 100 kilao ilay tany, dia izao novidiany ilay tany. Lasa zany ahafahany mba mividy an'ilay tany dia nafoiny daholo ny fananany rehetrarehetra namidiny. Ndeha raisika ohatra hoe satria tsy fantatry ny tompon'ilay tany hoe misy volamena ohatra ilay tany, fa izy nafantatra hoe misy volamena io dia ilay tompona tany nivarotra anazy ataontsika hoe 30 millions ohatra zany. Fa raha ny valeuran'ilay volamena ao anatin'io tany io nefa mety efa miliara. Fa jereny ety ivelany to tahaka ny zavatra tsisy dikan'ilay tany. Zay nge raha lasina bavy ty miaraka amin'ny Jesosy ty. Jerenao ivelany lay miaraka amin'ny Jesosy, indraindray ny olona mijery anao ohatrany minomino foana, ohatrany zavatra tsisy dikany ny finoko sy ny finoanao an' Jesosy. Ohatrany hoe olona ohatrany manao tsinotsinona amin'ny fiainanao ianao, olona mahafohy ny zavatra rehetra, olona adala. Indraindray tena raisiny olona tahaka ny adala mihitsy sika, tahaka ny olona anankiray izay hoe mahita tany valeurana 30 millions izy ohatra, dia lasa izy mivarotra ny fananany rehetra valeurana 1 milliard ividianany an'ilay tany 30 millions. Tsy tahaka ny olona adaladala ve ny fijerinao an'izany? Tahaka ny olona adaladala ny fijery an'izany hoe za zao ve manana fananana valeurana 1 milliard ohatra, dia tany kelina 30 millions ry no ivarotako ny fananako 1 milliard. Ohatry ny olona adaly zany, ary ohatr'izay mihitsy hoy a ny fiheveran'ny olona tena tojo an' Jesosy, lasa manao tsinotsinona ny zavatra rehetra mihitsiny. Fa zao zasy ianao mahita ilay zava-miafina dia ilay volamena 100 kilao ao amin'ilay tany. Tsy hitan'ny olona io volamena 100 kilao io. Zasy ianao koa tahak'izay raha lasa anabavy. Tsy hitan'ny olona ilay arena miafina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa ny olona mijery seho ivelany. Ny olona mijery ara-materialy fotsiny. Jery ara-materialy fotsiny tena adaly ianao. Fa nananao 1 milliard ve amidinao ividiananao tany valeurana 30 millions? Fa raha ny valeuran'ilay volamena ao anatin'ilay tany raha lasa anabavy no lazaina amintsika. Tsisy dikan'ilay 1 milliard valeur amin'ny fananako teo aloha. Dia tahak'izay hoy aminao ty miaraka amin'ny Jesosy ty. Jerena ivelany to tahaka ny zavatra tsisy dikan'izany ilay miaraka amin'ny Jesosy. Jerena ivelany to tahaka ny zavatra tsy dia manahoana zany. Ohatra ny olona diso lalana ozy ilay fiteny, manary, manao tsinotsinona amin'ny fiainana. Ny olona manaraka nouveau modèle, ianao eny any ny akanjonao efa tamin'ny heritaona mbola iny foana ny amin'ity taona ity, fa tsy rovotra kosa nefa.
Ohatrany hoe olona tsy de mpanaraka ritman'izao tontolo zao zany ianao. Ny olona miazakazaka mifandrosoana fa ianao to ohatrany milamindamina iny, ohatrany olona adaladala noho ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Satria ahoana? Fantatritsika hoe inona ny asarobidin'ilay fiarahana amin'i Jesosy, inona ny valeran'ilay miaraka amin'Andriamanitra, dia tsy rototra amin'izay maharototra ny olona tsika raha lasana bavy. Averiko aminao ilay fanoharana teo mba ho azonao tsara hoe tsy tahaka ny adaladala ve ozy izy tsika, zany hoe olona anankiray mahita tany valerana 30 millions fa lasa izy mivarotra amin'ny fananany rehetrarehetra valerana 1 milliard. Namidiny ilay fananany rehetra valerana 1 milliard mba hividianany an'ilay tany valerana 30 millions. Na ny tompon'ilay tany ara ve tsy hiteny hoe tena hafahafa koa ty olona ty, fa zao izy ihany malala hoe inona ny antony hividianany an'io tany io. Hitan'ilay volamena 100 kilao ao amin'ilay tany, hitan'ilay volamena miafina ao anatin'ilay tany 100 kilao. Valerana ohatriny zany 100 kilao zany. Zay ilay valera amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha lasina bavy. Mihoatra lavitra amin'ny valerana volamena 100 kilao zany hoe tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany. Raha lasina bavy, rehefa tena tsapanao ny valeran'ity fiarahana amin'Andriamanitra ity, zava-pona aminao zao fiainana zao. Za tena io tsy zavatra mboamboarina io, fa rehefa rehanao ao am-ponao mihitsy ny valeran'izany fanjakan'Andriamanitra zany, zava-pona aminao ny zavatra rehetra, zava-pona aminao ny fiainana eto an-tany raha lasina bavy. Ka ny fanahy masina ny tena ametraka ny fanjakan'Andriamanitra tena ho zava-dehibe, tena ho tonga fanambarana ao am-ponao mihitsy ny fahalebiazan'izany fanjakan'Andriamanitra zany iny. Fanahy masina ny hiasa ao am-poko sy ao am-ponao, tena hanome lanja ny fanjakan'Andriamanitra. Dia tahak'izay ihany toy ilay tenin'Andriamanitra teo eo amin'ny 5:7 ary koa ny fanjakan'ny lanitra ozy izy dia tahaka ny mpanranto anankiray izay nikasaka vatosoa, ary rehefa nahita vatosoa iray sarobidy izy dia lasa mivarotra amin'ny fananany rehetra ka nividy azy. Ilay vatosoa dia ilay fanjakan'Andriamanitra ihany. Zany hoe ilay vatosoa zany tena valeureux be, tena zavatra lafo vidy mihoatra ny fananany rehetra. Dia tahak'izay ilay fanjakan'Andriamanitra raha lasina bavy. Dia mampahery ianao anatin'izany, izay ny fotoanantsika tahin'i Jesosy ianao. Tompony ampahery asa ianao hatrany amin'izao fiarahana amin'izao mba tena ho zava-dehibe amintsika ny fanjakan'Andriamanitra ka ho tonga fahafoizana ny zavatra rehetra miainga avy any am-pontsika mihitsy zany. Dia ndao tsika hivavaka saotra ny tompony amin'izay fotoana izay. Saotranao izay Jesosy ny amin'ny fotoana izay nomenao anay tamin'ity fotoana androany ity. Voninahitra dia ho anao rery any Jesosy, ary tahio ny teninao raha nafafy tany am-pon'ity raha lasina bavy ity androany, mba tena mo zato eny ao am-pony. Ary ianao ampahery azy Jesosy manoloana an'izay zavatra mety hatrehany amin'izao fifampizarana ataonay izao. Dia saotranao izay amin'ny fitiavanao, dia misaotra Tompo. Amen. Izay ny fotoanantsika dia tahin'ny Tompo ianao, raha sitrapon'ny Tompo dia mbola hisy ny Alleluia. Faly miarabanao indray raha